Madagasikara. Fa indrindra moa tsika jiaby amin'ny faritra. Misy moa resaka drone igny. Zahay zany misy manko mandeha koragna agny, monsieur le président ny fanavaozana, colonel Michael, nangataka hoe alefaso aminay ny momba ny drone io. Tsy mila alefa aminao, monsieur le président, fa drone ny Sampatsikilo io. Misy fangatahana nataonay, efa nomenay un mois nareo amin'ny fangatahanay. Raha vao tsy mivaly io fangatahanay anatin'ny un mois, mbola alefanay drone any Iavoloha, Amboatsirotra sy ny tranonao ao Ivandry, de anjaranareo mamaly an'izay. Aza mangataka fotsiny hoe Fleury any Frantsa mangataka hoe andefaso MP iza ny drone Sampatsikilo. Ary omeko dernier avertissement, mon colonel, c'est un dernier avertissement que je vous donne, monsieur le président. Premièrement, vous n'êtes pas un président élu, vous êtes un président provisoire accepté amin'ny manifestation. Ary sao de anao mandinika hoe Russe no hiaro. Non, zay efa nahazo drone ukrainien, ary fantatry président hoe iza zaho, iza ny formation niainako. Raha vao Russe zany, avelanay fotsiny anao zay tiany Russe ao Madagasikara, fa misy limite kosa, misy zone tsy azoko tiany Russe. Raha vao Russe mikitika io zavatra mikitika io amin'ny Madagasikara io, de fa tonga zay. Ary drone anay, monsieur le président, toute région zay manana, fa centrenay Taninarivo izy zay fa niainan'izay. Ary raha vao tsy voavaly anatin'ny un mois ireo fangatanareo, mialatsiny, monsieur le président, fa ampiakarinay amin'ny grade ambonimbony kokoa ny fisian'ny drone zay. Aloha tsy miditra hoe fofony ainy, fa mety hisy dégâts ataonay. Mbola avertissement fotsiny iny, fa raha tsy mivaly reo fitakiany Gen Z, mivaly reo fitakiany Malagasy, mivaly reo fitakiany Sampatsikilo nalefa, vous allez voir. Ary drone de reconnaissance zany afaka tonga de détruisenay zay zany avy aty amin'ny Sampatsikilo drone io. Ary zay no informé, bien informé zay, monsieur le président. Sao de hoe suis russe no any zay, bien informé ukrainien, c'est un drone ukrainien mba protégena any Madagasikara, au niveau ny Madagasikara, satria Russe reo manko misy zavatra maloto ataonareo de anjaranay no miaro an'ny Madagasikara, arovony Madagasikara sy ny fanavaozana zay tianareo atao. Fa raha vao mandringa anareo amin'io fitondrana io de anjaranay no manao intervention. Ary je vous assure, monsieur le président, io colonne ny voiture présidentielle io doroko dolo io. Raha tsy valinareo, doroko doronay mihitsy zay. Mbola tsy manao attaque, fa raha vao misy zavatra tsy mety ataonareo miaraka amin'ny Russe, tonga de fa avoakako anao mihitsy io colonne anao présidentielle io, doroko mihitsy ianao aloha zay, tsy mifofony ainao jamais. Fa raha vao tsy mety io, tonga dia vitainay io colonne ny cortège-nao io. Mbola menace fotsiny nataonay fa nareo fa sahirana. Nifona amin'ny Malagasy ianao, tokony mifona ianao amin'ireo resaka karana ireo. Jereo akaiky ireo karana ireo, nareo ohatrany miaraka amin'ny karana tianao izay zavatra tianareo. Ary za eto efa mampitandrina reto président, présidence, président ny assemblée dia efa mampitandrina ny cortège. Tonga dia efa ho hitanareo ny ataonay. Ary raha vao tsy voavaly ireo fitakianay ireo, ho avy zay any Iavoloha, ho avy zay any Ambotsirotra. Fa drone Madagasikara tsy fantatrareo zay anafenanay azy. Matoa nareo tonga eo amin'ny fitondrana tsy ny fidim-bahoaka, tokony mamaly fitakim-bahoaka. Raha vao tsy voavalinareo zay, dia zahay no ampianatra anareo hamaly an'izay. Aza mandany fotoana hoe ary gauche droite mitady hoe iza ny drone. Drone ny anay sampatsikilo. Malagasy. Hiaro ny Malagasy. Matoa zay manao an'ina, misy zavatra tsy mety ataonareo. Ary zay tsy matahotra hoe zao zao zao. Rehefa zay ianao, ny anay tonga dia efa atao, tsy mila hanina. Soit vous collaborez avec nous anitsy ny zavatra tsy mety. Matoa zay tonga amin'iny, efa deuxième avertissement zay a. Deuxième avertissement amin'ny tranonao teny Ivandry zay efa nampitandrina, tsy ninonareo. Deuxième avertissement, mbola tsy inona. Troisième avertissement, vous allez voir, doronay dolo io cortège-nao, monsieur le président. On va le faire ça. On va le faire Ambotsirotra, on va le faire Iavoloha. Na présent anao ihany Iavoloha na présent anao na tsy présent, ataonay zany acte zany raha tsy voavalinareo ny fitakinay. Zay zany. Aza mitady loha hoe Fleury iza Madagascar any France hoe MP, fa io ny drone anay. Mbola tsisy manana drone hatreto raha tsy sampatsikilo afaka contre état qui est corrompu, contre état qui manao abus de pouvoir. Jerenareo momba an'izay. Ministère rehetra nangatanay esory ny forongony un mois. Fa misy fangatana hafa fa nalefanay, on donne 2 semaines. Accentuenay io. I fantatray dolo hoe drone de reconnaissance zany tonga de efa apokanay ny dépôt nareo, fa fantatray hoe aiza ny dépôt misy drone de reconnaissance. À vous de choisir. Mon colonel, zay ny hafatra.